Si tukni isminisha mipeja kama tana na rifa tukni dina kianza, ifanjimbo na mni rotu na dekcha ifuten hiuna barani flupirene na ndicho ni fanda luvantau, mbala vofia na ratsu, malona ni tukni ana rena na ni fas mbana vukati ni fanda luvani ya riftuza, batsrai ni andindin mbaizeno andewa raitse kia vula ravafsi, si rakutuarsan. Mitakany sentanan'ny mpikambana ao anatin'ny governemanta rehetra amin'ny fanarenana ny simba atao riny ny fandalovan'ny rivodoza Batsiray ny filoham-pirenena nambarana nandritran'ny fandalovan'ny taombalavao fianarantsoa fa tsy tokony isy ministra mipetraka ao Antananarivo ary entina ankianja avokoa hifandrimbona amin'ireo tompony andraikitra hifotony ny azoma tsisy ministra mipetraka ntsony ao Antananarivo fa samy mandray andraikitra daholo ny ministra koditra rehetrarehetra mipetraka amin'ny lasika mihitsy manerana ny nosy a ary mifanampy am fomba anarinana haingana ny zavatra rehetrarehetra izay tokony ho atao nampiseho ny modely hoe midina aty fa mihitsy moa no ministra efa izay volontaire dia fa tsy maintsy midina daholo ny ministra rehetrarehetra mametraka tsika la aminasa mametraka ny coordination ahoana tsisy akiandry andro fa tia misy azo tokony vodiny ito misy taolona tokony ho atao ito misy lalana tokony ho arenina tonga dia déblokena ny vola ao anatin'ny hitsiny sy ny rariny tsy misy mifanararotana amonjena ny vahoaka zay ny la aminasa ataontsika ary za tsy tia hita mihitsy hoe afaka roa volana telo volana dia mbola tsy miarina ny sekoly tsy ekeny zany zay moa madame ministre efa nyteny mihitsy hoe manomboka amin'ny herinandro koa zany zay no fivoriana nataonay tao dia andeha aty amin'ny faritra matsiatra ambony any amin'ny faritra vadivavy any amin'ny faritra fidovinany ijery ny anarenana ireo sekoly rehetrarehetra tsy maintsy arenina faraka zay aingana ny faritra maro amin'ny elany atsimon'ny nosy no tena nitondra takaitra tamin'ny fandalovany rivodoza Batsiray vadivavy fidovinany atsimo andrefana matsiatra ambonjy anosy atsimo atsinanana